Salamo faha-114. Ny horohoron'ny tany aman-danitra tamin'ny nanavotan'Andriamanitra ny olony tany Egypta. Fony nivoaka avy tany Egypta ny Israely, dia ny taranak'i Jakoba avy tany amin'ny firenena hafa fiteny. Joda no fitoerany masina, Israely no fanjakany. Ny ranomasina nahita ka nandositra, ary nihorika Jordana. Ny tendrombohitra dia nifaly avanja tahaka ny ondrilahy, ary ny havoana tahaka ny zanak'ondry. Inona izato mahazo anao, ry ranomasina, no mandositra ianao? Ary ianao, ry Jordana, no mihorika ianao? Ary ianareo tendrombohitra no mifaly avanja tahaka ny ondrilahy? Ary ianareo havoana tahaka ny zanak'ondry? Mihorohoroa eo anatrehan'i Jehovah, ry tany, dia eo anatrehan'Andriamanitr'i Jakoba, izay mampody ny vatolampy ho rano monina ary ny afovato ho loharano.